Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotra anareo anio ny fizarana faharoa amin'ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Tody sy Valiha. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Ioly, Fredeline, Liva, Niravo, Lanto, miaraka amin'i Faly sy Rakoto. Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Ianao izany no landy aminy a? Ie, izaho no landy aminy. Hatray, landy iza moa no tena anaranao raha tsy hahadiso azafady e? Landy Hasina. Ny renibeko no namorona izany anarana izany. Hay kosa. Izy koa no nampiteraka ahy. Ndry, fa angaha izy sage femme ka? Tsy sage femme izy fa renin-jaza. Eny e, mitovy amin'ny sage femme ihany moa izany e. Renin-jaza? Ie, mampiteraka, manotra, mitaiza olona. Ohatray, mitaiza olona? Mitsabo, manome fanafody. Sahala amin'ny, sahala amin'ireny dokotera ireny izany e? Toy ny dokotera fa ny azy ny fanafody an, zava-maniry daholo. Ravinkazo sy fakany, dia rano. Hay ve? Hafa kely indray izany ko. Izany ve? Dia hono hoa, firy mianadahy nareo ka? Telo. Misy zokiko lahy izay an, Vonjy ny anarany, efa manambady izy. Dia zandriko lahy an, Naina ny anarany, vao 14 taona. Dia ianao izany izao firy taona raha tsy mahadiso azafady e? 19 taona aho izao. Fa anjarako indray no mba manontany anao aloha raha mety e. Izay sy madama mantsy tsy nanam-potoana hiresahana firy. Fa inona no tianao hanontaniana ka? Ny momba anao rehetra ka. Momba anareo e. Hay ve. Henoy ary fa ho lazaiko fohifohy an. Foha, foha sikidy masina, asy maray aty velomba. Andraso pasohako tsara ny karatra. Zay. Ary aleo tapahako amin'izay. Inona no ato? Valet trèfle hono no voatsapako ato. Tovolahy zarazara ity. Ato amin'ny ilany, as de pique. Resaka toaka no ato. Toaka sy filalaovana fitiavana. Ditra. Ary andraso aloha zaraiko indray ny karatra. Dame de cœur, dame de pique neuf, de cœur as carreau. Vavy fotsy, vavy mainty. Resaka as sept cœur, zazavavy. Tena ilanty ity a. Andraso e. Neuf carreau. Lalana, trano, harena be no ato. Andraso e. Andraso indray ny karatra sept de cœur, sept de cœur, as pique. Herisetra. Karatra farany hoe sept trèfle midika hoe ranomaso fahafatesana. Tsia! Landy! Tandindomin-doza ve Landy? Inona no ataoko? Inona no ataoko? Tena tsy mety mihaino ny teniko raha zakarain'i Landy. Nimehezany fotsiny aho. Za sy ny sikidiko adala hono. Noro moa tsy hitany izay atao. Mino tsy mino koa izy. Sao dia ho nenina ny hafaran'izao. Inona anefa no azoko atao e? Andraso hoe arahako amin'ny fahitana ihany ny tantara. Tsy maintsy miditra an-tsehatra aho raha misy mahazo an'i Landy. Re razako o! Tahio ilay zanako an'Irivo any. Ha! O Ratoky e, hmm? hafa kely indray le ty le mpanampy vaovao amin'ny tanàna ao a. Ah, fa ahoana, jejojejo nga? Ah, matomato-tsaina be zany le izy ko. Eh, zany ve fa firy ah. taona izy? Ah, 19 e, 19 taona. Hay ve mbola sipa kely e? Sipa be zany fa tsy sipa kely. Fa izy sérieuse be fotsiny a. Voaseraniko fotsiny eo zany de tara manara-damba. Tsy zakan'lah zany zany. Eh, maninona? Tsy zakan'lah zany. Aiza? Izy miresaka hmm? fa na ny firesany aza matomatotra zany. Elah indray no ohatran'ny menamenatra raha vao manao zavatra hafahafa aminy eo a. De gaga indray alisy amin'izany raha elah no menatra eo anoloan'ny sipa zany. Ka tena menatra Ratoky e! Raha tsy hoe somary midoroka kely angaha dia hafa indray iny e! Ka tsy maintsy izay ihany ka! Fa ahoana hoa? Manja ve aloha ilay izy e? Tena izy aloha manja ihany izy e, manja. Ah? Ohatran'ny bakoly ve? Ah, bakoly kosa aloha tsara noho izy e, sady bakoly an, zarazara maranidranitra fa izy ohatran'ny somary fotsifotsy somary bakobako endrika izany e, lavalava volo be izay e! Hay, iza ny anarany ry Bainina? Landy, Landy ilay tena anarany e, Landy. Sss. Lazao azy fa efa aty am-paosiko izy e. Aza mirediredy eo Ratoky e. Ko zany ry miandry a, manao fanamby tsika sy elah fa zakako izy. Sao dia ataony kanto hein. Hum, tsy maninona amin'izany lesy kanto a, lalao le ny antsika e. Hitako eo zany ko. Miloko tsika sy elah amin'io. Sady kanto koa za raha tsy tia an'izany sipa miseho milay zany. Miseho matotra sy masera be toa an-dry nasainy izany. Asainy faiziko ary izany raha fantany. Ialahy ty lesy. Ah, tena marina anie izany e. Ah, ah. Za lesy aloha andeha hody fa efa hariva ny andro. Aleo andeha aloha. Eh, Ormiandry. Inona e? Tandremo sao songona ny lany ah. Za mirediredy lesy raha toky e. Ah, tena marina anie izany e. Io mifono io sakafonao fa izany dia hiakatra tory. Efa nidiko daholo ny trano any ambadika any. Zay fa tafandria mandry e. Ah, ie, eh, tafandria mandry ry Landy a. Ohatray. Saika adinoko. Nitelefaonina teo ny neninareo. Dia, dia ahoana hono? Mba hono hendry tsara ianao e. Fa, fa za nga hono maditra e. Asa, asa fa izay aloha no hafatrako. Izay. Eh, eo, misaotra e. Tena hentitra ity zazavavy ity ka, marina tsy tena hentitra. Ho very bary indray ialahy ry toky adala. Fa inona kay no itadiavanareo ahy? Saika hoe mba hiaraka aminay amin'ny anniversaire an'i Toky akia. Hiaraka hoe hikorana kely e. Rahoviana izany? Amin'ny zoma. Hum, tena tsy afaka aho. Fa ahoana e? Misy zavatra ataonay sy mamanay amin'io zoma io. Ka ny hariva ange e! Tena tsy afaka mihitsy aho e! Tsy ho eto akory ange izahay amin'io andro io e! Dommage. Euh, raha hoe andro hafa dia tsy maninona. Ka tsy maintsy amin'io ihany ko. Amin'io daholo no efa voalaza ny namana rehetra. Miala tsiny akia. Aleo zokin'ny ao aoriana e. Ah, andao rehefa tsy afaka izy e. Andao ary e. Ah, veloma ary e. Veloma nareo. Misaotra fa sahirana e. Pas de quoi e. Hum. Ohatry ny hafahafa koa kanto tsy toy ny isan'andro a. Tezitra amiko tsy afaka ve? Shh. Tsy maninona e. Za koa fa tsy te hiaraka amin'ireny ankizy maditra mpisotro be sady mpidoroka drogue be ireny ko. O Ratoky e, Hmm? nahita hevitra lty aho. Ah, oh, hevitra ahoana lty a? Ah, zao lty e. Ah? Andao any aminay no atao ny fetin'ny anniversaire-n'lah. Ah! Izany ko. Kôzy ve ity? Kôzy izany e! Inona no olana anefa? Ny trano malalaka, Rabainina sy Rabovy ao sy inona ary. Eh, sûr lesy tena bandy milay lesy ialahy. Telopeo ny dimy e. Sady izany indray mpanampy vaovao ny ao e. Hitanao amin'izany arako. Ka sao dia teneniny any amin'ny Rabainina sy Rabofinareo any ary le kôzy. Efa hoe tsy maninona io e. Za fotsiny mikôzy azy a, dia vita, azon'lah. Sady za koa ne no tompon-trano lesy fa tsy izy raha toky e. Marina lesy za mibandy akama hein. De efa amin'ny zoma hariva zany ny proko ahoana? Amin'ny enina tsika de efa mitotona any a. De lazao daholo lesy ny akama a. Ka mety ry Lex sy ry Hanitra ihany anie no avy hanampy antsika ao e. De i Tega. Ka zo e. Aleo aloha vitsivitsy fa mahakamo raha maro loatra e. Zay zany raha toky e a. Sûr lesy ry Bainina. Ok ary e. Hanao fety be eto ry Miandry fa anniversaire namany io. Dia hisy mozika be sy bal be eto izany? Hisy olon-dehibe ve sa tanora daholo? Dia hitabataba sy ho mamy be eto na sanatria hiady eto? Toy ireny mamo any amin'ny bara fisotroan-toaka ireny. Hum, aza hitako ohatran'ny matahotra indray aho izany ka. Nefa inona moa no azoko atao? Izy no tompon-trano. Ny efitranoko fotsiny no ataoko tsara hidy dia matory aho ka. Dia ohatratry ny tsingeringeriny indray letsy izany ry zandry e. Ohatratry ny faha 23 taona manaraka toa anay koa lah. Ah, sy merci lesy bainina. Tena ok a, tena grave be koa ity kanto iny raha anty a, tena hitako teo. Ormiandry. Inona e? Izy Ralex zany no tena tompon'ny sehatra eo a. Ao ataony eo aloha e. Fa ahoana? Inona avy aloha ny tsaky azo hohanina ao anaty frigo an'lah ao e? Ao lesy a, tonga dia jereo fa chargé be ngeny ao e. Misy ze tedaviny ity ao anatin'io. Misy saucisson sy mortadelle? Misy lesy ao a, misy lala fumé ao, misy cochon de lait ao aussi. Ah, kozy ve? Ah lesy e. Ka tokony hanendy kely raha izany ko. Aleo aloha rehefa avy eo lesy izany e. Aleo rehefa avy eo aloha. Ho tery bainina. Inona e? Mitary kely ao amin'iny maina iny aloha hitrohana kely fa ela be izany e. Tonga dia petao e. Tena mitabataba be mihitsy ry zareo izany a! Mandeha mafy be mihitsy ilay mozika. Horakoraka tsy horakoraka intsony, mivelona tabatra. Aiza ny hatoriako amin'izao? Tena tsy mahita tory aho ka. Dia ho zao foana ve mandra-paraina ny andro? Tsy ho loza? Oay lety etsy. Aiza lesy lanto teo? Atsovy izy hidina anendy cochon de lesina eny na lala fime fa tsy vitako intsony ty. Tena mamo olo ty e. Tena olo ty toky a. Za koa lesy ohatry ny andraso aloha. Andraso aloha fa azoko izy raha mety. Fa ahoana izy ny tsy ty ha? Andraso lesy e. Hiasa ange no ataony ato fa tsy hatory e. Na amin'ny firy na amin'ny firy rehefa misy ilana azy tsy maintsy miasa. Andraso andraso aloha hiakatra any a. Zo. Ah, sûr e. Sady ho tanterahako androany koa ny fanampiko an'lah momba azy. izy izao? Za, za ihany e! Miandry e! Miandry! Miandry hoa! Tena miandry izany, sady efa mamo be izy izany an! Ahoana izay? Fa hoe miandry ko ahoana izay? Mba afaka midina vetivety ve Landy mandeha an-trafo fa manendy zavatra aloha azafady e! Vetivety fotsiny ry Landy e! Ka. Tsy zavatra kely fotsiny e! Azafady ry Landy a! Eny ary fa ho avy aho e! Ah! Merci mademoiselle Landy a! Azao, ty aky mba endaso kely vetivety ka fa tena tsy mahay an'io mihitsy ah! Zay, ok a! Zany zay de vita. Merci akia. Ary avia hiaraka hihinana aminay aloha fa aza mbola mandeha. Jero apetraho. Anniversaire le bandy anie androany, anniversaire-ko androany. Vao anniversaire lesy e, 22 taona androany a, ary tokony ny anarako. Toky. Faly malala anao dia miarahaba anao tratry ny fety fa aleo aloha handeha hiakatra ka. Fa ahoana, inona akia ny blème? Ty aloha hoany mihitsy e, hein, na dia indray am-bava fotsiny aza. Zay, dia arao an'ity. Aa, tsy misotro an'io aho. Ty kely fotsiny atao, tsy misy jus de fruits raha ty. Ty ary, ty misy jus de fruits raha hisotro lanty e. Io. Aiza ary e? Io e, mampidina. Zay fa misaotra anareo, ary aleo aho hiakatra. Fa ho aiza e, a? Ho aiza? Olo ty. Tena lasa izy marina. Sûr e! Andriamanitro, inona izany? Misy zavatra mianjera be izany any ambany any izany. Fa misy inona? Sa misy miady eo? Injay koa toa misy olo vivaka sa very izany? Andraso mihitsy hoe hotazaniko moramora avy etsy ambonin'ny tohatra. Ireo efa tsy misy mandeha intsony nefa ny mozika mbola mitatatata. Mamo daholo ve ry zareo izany? Ilay mademoiselle Kanto sy ilay anankiray misy volombava izao ireo mivalapatra be eo ambony seza ireo. Dia aiza ny andry? Hay, io io ka, eo ambony seza io. Ary ilay toky, toa tsy tazako. Sa lasa any amin'ny WC angamba? Tena vaky daholo ny vera sy ny lovia. Ilay karafan'i madama tsara tarehy, misy azy izy marina. Tena raharaha ny andaman'ireo sy hanadio an'ireo rahampitso ka. Dia hiverina hatory aho aloha fa izay ataon-dry zareo eo ka tsy efa amin'ny 2 maraina izao. Ah, mandrosoa aloha, mandrosoa, mandrosoa e. Fa inona no ataonao ato an'efitranoko ato? Ary taiza ny niakarako? Nandalo teo fa tsy kobon'le mihitsy a. Mazimazia akia izany a. Mandrosoa. Tsia a. Mivoaha ianao ny efitranoko ka. Rehefa maninona ary? Za nge tsy haninona an-dry mba hiresaka amin-dry fotsiny. Ka za tsy manam-potoana hiresahana aminao fa atoroko. Avia aloha aho eto akaikiko, eto am-pandriana eto, avia. Mialà ianao fa aza sintominao ny tanako e. Ao, ao, de bisous aloha fa anniversaire-ko anie androany e, ny tran'ndry mbola tsy nanao bisous ahy. Mbay ho ahy ianao. Tsia an. Za etra ry milay be. Tsia ho ahy. Maimbo toaka be ianao. Wa, aza tsy maimbo toaka zany, tsy mamo zany aho ah. Ary mialà eo am-pandriana keo ianao dia mivoha ny efitranoko e. Ka za hoa mbola hiresaka kely amin-dry. Za hoa tsy hiresaka aminao zany. Ary ndry kosa aloha sipa kely mafatifaty a, sady lava volo be. Avelao ny voloko e, avelao. Sady tsara bika ndry izany a. Aza kasikasika eo amin'ny tenako ny tananao e, esory. Aza fihinao mafy be aho ka. Avia aty hoa, avia aty zany e, avia. Andriamanitro, safosafony daholo ny tenako. Tovolahy ratsy taiza sy maditra. Inona ianao? Oay, azafady. Ary rehefa tsy azoko mitambotambo tena, dia ho hita tena fa azoko amin'ny hery, sady efa namelaka kala kely ty. Ka hanaiky tena sa tsy hanaiky, ha? Vonjeo! Ay! Ka hanaiky ve hoa sa tsy hanaiky e? Tsisy olona hamonjy an-tena eo fa matory daholo ny olona ao ambany ao, ha? Tsia an! Aza rovitina Ao, toy ao izao fa ny tsisy an'izany, akanjoko e! ao, haingana, haingana hoa. Tsia hoa e! Ao. Avelao ahy e! Avelao! Avelao aho! Indray ary ny anao e! Kay le, kay, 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 ny ambavafoko marina. Tena marary iny a. Ary andeha hanararaotra hitsoaka. Ho aiza, ho aiza hoa, ho aiza, ha? Tsy fantatry angamba mikorana ny aty, ha? Tsy fan'izay diamanga kely teny ahy fa verena, haingana, verena hoa. Aza taritinao amin'ny tongotro ahy e. Verena hoa. Kay, maty ahy e. Vonjeo. Ary manginy tena hoa, ha? Ako ambony ny vava. Angina sa tsy angina? Anginy ty sa tsy anginy e? Ha? Kenda, aza kendainao ahy e. Angina ve tena sa tsy angina e? Mba mianatra amin'ny manohatra. Raha tokony indray tsy mahatanty toerim-behivavy zany mazava. Ke, ke, ka, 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 ko, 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 ko. Mazava ve? Sipa nateraka mba miseho milaitsy. Ka mbola amin'ny ohatra ihany e. Oay ty e. Wa, fa inona za mipoaka izany? Ha? Wa, ary, ary to tena tsy mihetsika koa ny ty. Fa ahoana ary? Fa ahoana e? O Rasipa! O Rasipa! Eh, eh, o zalahy! Fa ahoana lesy raha toa olo ity oay? Fa maninona lesy lanto raha toa olo ty e? Tena tsy haiko olo ty e. Tsy haiko raha ahoana lesy e? Sangisangy zay de tsy nihetsika intsony izy ka. Sangisangy ahoana ry ty e? Marina ve? Eo e lesy, eo aloha raha. Eo tsapoko raha toa ka. Tena jokiny ty sipa ty, jokina. Ahoana ry ty? Tsisy ahoana intsony le ty fa jokina hoa, maty io. Tsy mitepy intsony ny fony. Ko, kozy ve lesy zany? Kozy lahy inona e? Tsapao lahy io, io tsapao io, tsapao. Oay le ty e. De, de ahoana ry ty a? A? Inona no atao fa matahotra a? Tch, tena grave ty ty. Inona lesy ny atao a? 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 Inona hoa ny atao fa matahotra lesy a? Andraso aloha, andraso aloha fa aza mikopaka e raha e. Fa inona lefa no zavatra nitranga teo e? Inona lesy e? Ah, ah, ka tsy... Ah! Tsia! Tsia! Landy! Misy mahazo an'i Landy! Misy mahazo an'i Landy! Hitan'ny masom-panahiko. Landy! Landy mitsitra maty! Tsia! Tsia! Tsy maintsy valiako e! Valiako faty ny zanako! Toa tsy valia! Dia izay lesy ny zavatra nitranga teo a. Tena tsy fananiko lesy a. Dia za koa nefa kobon'ny lava efa dizina ka inona lesy no atao ry miandry a? Ampio lesy a. Mangina aloha, mangina aloha lahy fa mbola vao mieritreritra e. Mieritreritra. Ah, ora toky e. Amin'ny firy aloha izao? Amin'ny 3 ora. Amin'ny 3 ora izao. Eny. Andraso aloha asaiko mandeha mody Ralex sy Annika dia avy eo tsika miresaka e. Miandry eo lahy fa aza midina azo lahy. Andraso eo a. Eny ary lesy ry miandry fa matahotra be aho. Tena loza koa ty nataon'i Toky ty a. Marina tsy nisava tampoka daholo ny toaka. Efa lasa angaha ry zalahy teo? Efa lasa daholo lesy izy e. Tsika telo ireto sisa. Ny trano efa nodiko tsara ihany koa aloha. Dia ahoana ry reto a? Dia ahoana fa zao e. Misy dobo ary atsimon'ny trano ary aloha. Ah, dobo? Eny hoa, dobo lalina sady ngezangeza ihany a. Vao saika ho atao piscine aloha e. Dia, dia, dia ahoana? Dia ao izy no alatsakitsika ko inona indray fa alefa ao e. Ka raha mitsikafona dia. Ho asiantsika vato be ny tongony a. Dia misy vato fisaka be izay ao e. Iny no afatotsika amin'ny tongony dia milentika tsara any amin'ny farany any izy, tsisy mpahita mandrakizay rangahy io a. Eny ary reto fa mety izany e. Ana andao haingana ara dia mihetsika isika dia mbola alina ny andro e. Ampio i Batazy aloha Toky a. Eo ary. Eo fa atao ry Toky a. Misy tady mazaka lehibe atsy anaty plaka ratsy ry Kanto alaivo azy. Ny vato any amin'ny garazy a. Eo ary e, ao. Eo ary. Maivana ihany izy, maivana ihany ka. Rehefa avy eo tsika mandamina tsara an'ity trano ity e. Ao, ao. Tena i Neny ity miantso ity. Ah, allô? Manahoana Neny? Manao Miandry. Ahoana, milamina tsara ny fiainanao? Ay, ie, tena milamina ka. Mifanaraka tsara nareo sy Landy? Tena mifanaraka ry Neny a, hein? Mahay miasa tsara ve izy sa? Mahay miasa ka, ie. Eh, tsara izany. Amin'ny herinandro izay sy Dada mody a, raha tsy misy fiovana ny programa. Zay fa mazotoa e, bisous. Ah, bisous Neny. Asmaray asmaradala ekena komba komba tefe. Iza? Tovolahy iray fotsy fihodirana. Tovolahy iray koa zarazara. Tovovavy iray zarazara. Telo izy. Tady sy vato fisaka. Dobo. Io ilay fahitana hitako. I Landy nijoro eo ambony vato fisaka. Nazera tao anaty dobo izany izy. Dobo, dobo atsimo-tanàna. Maty ny zanako e! Indrisy ry Lanto kely a! Inay mantsy ndry mba nivily taty amiko e! Inay mba nanaraka ny teniko ny rain-dry e! Zao tsisy azo atao intsony. Nenina, nenina sisa! Zaza nariana sy nalefa ho faty! Ataoko ahoana ny filazana an'izao amin'ireo ray aman-dreniny e? Tsy hino ahy izy fa aleo fantany ho azy eny e. Za kosa, za kosa, za no hamaly faty ny raha latsaka e. Tena tsy mahita tory aho zany fa maninona ary? Noho le zava-nitranga teto afakomaly ve? Sh! De inona aloha no lazaiko an-dry Neny e? Hoe lasa nandeha nitsoaka izy sa lasa niala fotsiny? Raha hoe lasa niala fotsiny fa tsy tamana de tsy maintsy hijery any amin'ilay Madame Lucienne izy. Tsy maintsy atao hoe nitsoaka tsy niera rangaha. Ndry! Fa inona koa izany? Toa ndry ohatry ny ohatry ny misy olona mihitsy izany an! Andraso aloha hoe inona tsara. Eny e, tena olona mihira. Ary avy eo an-tokotany ao izy izany an! Aleo aloha tazaniko avy eto am-baravarankely eto hoe, andraso aloha tazaniko eto. Aiza? Hi, io, tena io tô, tô misy aloka mijoro sa ny masoko no andry roa e? Iza ary io an-tokotany io? Andraso hoe, tena olona ka, olona io, ary vehivavy io, vehivavy miakanjo mainty mainty be izany, marina tsy, marina tsy mpamosavy io, efa miorina izany hodi-dohako izany, jere, mijery aty izy izany an. Aa, aleo aloha akatony ity varavarankely ity, zay. Any aloha hiverina hatory amin'izay ay a. Eh, tsy tonga koa ny kanto fa naninona ary? Eh, sahirana angambany izy e. Dia tsy mba mahalala miantso akory ve? Ah, eh, zay iny angamba ka. Eh, izy mihitsy ity. Allô? Toky! Eh, za ihany fa maninona? Marary aho. Ah, marary fa marary naninona e? Tsy haiko fa mavesatra be ny lohako e. Misy manindry. Misy manindry ahoana koa e? Ianao koa dia mampimetsy. Misy manindry hoa, tena marina e. Alefa ho avy any rahampitso e. Zay fa mihinana aloha fanafody dia matoria. Tsy mahita tory aho. Eh, zay fa rahampitso e. Zao nge efa alina e. Eh, bye bye ndry. Hmm. Misy manindro ny lohany. Mibilagy koa ngamba ry Kanto. Ah, nefa i Kanto anie ka tsy mba mpifazifazy izany e. Fa inona ara no mahazo azy? Ndry. Ary ohatran'ny misy mandindinga iny any an-tokotany any izany e. Hein? Andriamanitro, amin'ny andro amin'ny iray maraina ve? Dia iza koa izany? Ah, andraso tazaniko avy etsy an-davarangana fa sao dia mba mpangalatra izany. He! Ataoko mahalala ny anarako raha tratrako ao kosa. Aiza izany? Ah, toa mijanona. Tsia! Ary inona itsy? Inona itsy avoan-tokotany itsy? Ah, ah, to, ah, eh, misy olona mitsitra be io. Eh, to vehivavy. Vehivavy lava volo. Eny e, lava volo. Miboridana. Oadray! Inona koa ny eo akaikiny eo? Aa? Toa vato. Eh, vato fisaka be. Vato fisaka be. Tena i Landy io, i Landy io marina e. Aa, tsia! Mangovitra, mangovitra ahy. Tsy, tena, tsy, tsy mahetsika ny tongotro. Io fa Andriamanitro, io fa miarina, miarina izy. Landy e, Landy e, a, jereo fa miolana be ny atony. Aa, tsia, tsia, aa, tsia e, vonjeo e, aa! Dia izany lesy ny zava-nitranga alina. Aoka re. Tena mbola tsy nahatahotra toy izany mihitsy aho teo amin'ny fiainako. Tena tsy andriko mihitsy lesy aza haraina ny andro. Tena grave be lesy izany e. Nisy zavatra hafahafa nitranga koa nge teto alina Ratoky e. Ah? Inona ity izany ry Miandry? Naheno olona nihirahira aho dia dia azon'lah dia nitsangana. Izany ve? Jereko avy eo am-baravarankely dia tazako teo ity. Oltia, inona lesy izany? Vehivavy ity, vehivavy a. Ah, ah, vehivavy? Eny hoa. I Landy ve izany? Ah, efa vavy antitra. Vavy antitra ahoana e? Miakanjo maintimainty. Nijery nanatrika taty amiko tsara izy. Zany ve lesy ry Miandry? Eny Ratoky a! Niorina avy hatrany ilay tiany hodidohako fa tena. Ss, mpamosavy kosa angamba zany lesy. Asa, tsy haiko aloha. Fa izany an'lah izany aloha tena grave a! Raha tsy ialahy io dia tsy nino aho hoe tena marina izany. Eh, tena zany lesy e. Oay, dia. Inona lesy no anaovako vazivazy an'izany e? Eh, eny e, eny e. Za mahafantatra ny toetran'i lahy aloha Ratoky a. Dia ity hoe kanto marary misy manindry ny lohany ity koa ity ahoana fa zany? Eh, eno ah, zay mihitsy ko. Za raha mba gagako. Tena. Mbola ao zao izy tsy miarina mihitsy fa avy nijery azy tany aho. Tena. Eh, tena misy zavatra hafahafa mitranga lesy ry Miandry a. Za koa lesy mieritreritra an'izany e. Ary hono sao dia. Sao dia ahoana ity? Aa, aoka ihany ka. Fa ahoana e? Misy zavatra noresahan'i Landy izay manko mampieritreritra ahy ity e. Hoe ahoana ry Miandry fa mahaza dia mampitahotra. Aleo lesy izany ho any e. Mety mety tsisy ifandraisany e. Mety tsisy ifandraisany. Izany e. Tena alina indray ity ny andro. Ohatran'ny lasa raiki-tahotra raha vao maizina. Tahaka izay tokony tazomiko natory taty rangaha. Andeha hihinana fanafody fampatoriana aho ka. Marina e. Ah, zay. Ary andeha hidaboka amin'izay aloha. Tena tsy mba hatory ireto intsony aho rahampitso ka. Hum, marina e. Inona, inona izany? A? Inona no nanaitra ahy teo e? Oay, toa ohatran'ny nisy olona niantso sa... Hein? Toa misy olona miteniteny indray avy ao an-tokotany ao izany e! Tody valia, tody valia, tody valia! Oay, tena olona izany! I, iza izany e? Iza izany? Tena tsy sahy hitsangana aho, ary ary toa misy miditra ange ao an-trano ao izany e! Andriamanitro ô, ary toa tena misy miakatra any eto hatrany! Sa i Neny kosa? An? Neny a! Neny ve izao e? Ohatray, oh, Neny! Tsisy mamaly. Zay fa mijanona ao am-baravarana. Tsia, io, io fa mivoha moramora ny varavarana. Oay, misy olona miditra. Fa, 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 fa izy io e, izy io! Ilay vavy antitra manao akanjo maintimainty be io. Fa, fa iza ianao e? An? Iza hoa ianao an? Iza? To, to, to mena be ny masony. Mena be ny masony. Vonjeo e! Misy afo mivoaka. Vonjeo e! Manodiava sy mahavalia! Ah, may ny masoko e! Ah, jamba! Jamba! Ah, aiza! Tsy mahita intsony aho. Ary maninona koa izany tongotro izany e? Mavesatra ny tongotro. Misy, misy, misy vato be ny tongotro e! Esory io! Esory io e! Vonjeo e! Vonjeo! Ah! Ary maninona koa ny ary ahy zany e? Tena tsy mety mahita tory. Andriamanitro, aza hitako indray ka hisy zavatra hitranga eto anio alina. Tena tahaka izay aho nijanona tany amin'ny miandry no natory, marina e. Toky! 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 Ary iza koa moa izany miantso ahy izany? Toky! Toky! Avia! Tena marina tsy... Eh, feo an'ny lehilahy iny izany. I Landy. Fa, fa ahoana? Tsia, sa manonofy ve ahy e? An? Avia eto akaikiko eto ambony vato eto hiresaka tsika e! Toky ah! Za ihany! Za Landy ty! Ah, e, mandeha any ianao, mandeha any. Aza ampitahorina aty an-tranoko intsony aty ahy e! Andriamanitro, toa miarina ho azy toy ny misy misintona mankany an-tokotany aho izany fa ahoana? Aa, tsia e! Tsy ho any aho an! Mandehana ianao mandehana e! Olona efa maty ange ianao e! Avelao aho an! Avelao aho marina e! Ndry, ary toa, toa niova vehivavy lehibe. Andriamanitra o, izy io, izy io e! Izy ianao, aa, aa, marina e! Manodiava sy mahavalia ny ain-janako nalatsakao. Tsia, aa, manatsotra ny tanany maka aty amiko izy dia, dia, oay, toa biby be. Loza ity marina, mivadika biby lava be ny sandriny. Iny fa miantsampy aty amiko. Vonjeo e! Vonjeo e! Tsy afa-mihetsika. Matesa! Kenda, kenda ny ahy e. Lany, lany ny masoko. Trohany koa ny rako. Maty aho. Maty aho e! Maty aho e! Fa maninona ary miandry no tsy mandray telefonina fa mi-sonner libre ohatran'izany foana ity? Sa mbola matory ve? Hmm, sa tsy ao? Sao dia very kosa ara ny phone na latsaka. Ah, tena tsy mandray mihitsy e. Aloha ametrahako message. Te, te, telefonina? Ah, iza izany? Any ambany? Neny angamba izany. Sa i Toky e? Dia tena tsy afaka mandeha. Dia ary tsy mahita koa ny masoko an. Tena jamba aho. Marary aho. Esory io vato be amin'ny tongotro io e. Vonjeo! Vonjeo e! Ary aiza koa Toky? Tokony ho tonga eo izy. Ary amin'ny firy izao? Jamba aho. Tena jamba aho e. Aiza, aiza ary izany? Aiza ary izany ary? Tsia, tsia, Neny a, Neny a, ho faty aho. Mila Neny aho e. Neny a, nanenenako ny ditrako e. Ditra, mifona aho, nanenina aho. Tsia, aza ampijaliana aho e. Neny a, noana sy mangetaheta aho. Ilay vatobe manindry ny tongotro. Neny a, Neny a, maty aho. Eh. Tena tsy misy mandray mihitsy e. Roa andro izay. Na tsy mandray aza ve miandry dia tsy handray koa Landy nefa efa nitelefonina ao amin'ny salon ity antsoko ity. Efa hatry ny alina tsisy mandray mihitsy. Aa, tena ohatran'ny ratsy be mihitsy izany eritreritro izany ka. Sao dia tokony hody ary aho. Marina e! Tena tsy mandry mihitsy ny saiko ka. Izy io? An? Izy io? La, Landy? Landy? Hum, mialà amiko ianao e. Mialà ianao aho an. Tsy, tsy izaho no namono anao e. Tsy izaho aho an, tsy izaho. Miandry ah. Tonga kanao any aminay izay. Izay? Iza, zay iza? Iza koa io tovovavy iray io an? Izy io? Tsy fantatrao ve io? Jereo tsara. Bakoly. Bakoly. Ianao no namono azy, nataonao. Tsia, mifona e, avelao aho, mialà, mialà nareo e, mialà nareo. Manody sy mivaly daholo ny ratsy atao ry Miandry a! Manody sy mivaly, misy farany ditra. Aa, tsia, aa ka. Tsy manaiky Nenibe. Tadidinao ilay Nenibeako? Nenilaza, Nenilaza, Nenilaza. Tsia, aa, aa. Iza koa izany miantso izany? Ndry, toy kanto, fa misy inona koa? Allô? Nasaina? Allô? Kanto, fa, fa misy inona? Marary aho. Marary be. Nasaina aho. Mila anao, mila anao haingana aho e. Tadidinao ny tranoko? Ie, tadidiko. Fa misy inona ry Kanto a? Maninona ianao izany e? Haingana, maika be. Kely sisa. Nasaina haingana aho. Eny ary e, ho avy aho izao dia izao. Kanto, oay, fa, fa maninona ianao? An, Andriamanitro ô, fa, eh, fa maninona ny lohanao ry Kanto a? Kanto, toa mivonto be e! Nasaina. Aa, aleo hoentina any amin'ny hopitaly aloha ianao ka. Tsia, tara loatra. Kely sisa. Miandry. Jereo haingana miandry. Haingana ianao. Any an-tranony. Kanto a! Mandeha any aho a. Nasaina miandry. Miandry? Fa maninona koa miandry e? Ha? Mandeha any aho a. Haingana. Jereo izy. Eny ary e. Lasa aho izany a. Lasa. Nasaina. Ahoana e? Ha? Mifona. Mifona izahay a. Aa, ka. Mifona e. Kanto. Ah, tsia, fa loza inona ity e? Ah, tsia. Andriamanitro, ah, andeha haingana hijery an'i Miandry izany ary aloha e. Fa misy inona ary e? Misy inona re Andriamanitro? Ity ny trano. Andriamanitro, fa misy inona ato e? Tena tsisy mamaly. Miandry a! Miandry a! Ha, tena tsisy mamaly. Dia inona nefa no ataoko e? Hiditra ve? Ie, ary ity varavarana ary toa tsy mihidy koroko. An? Iza no miantso ahy? I Landy indray ve? Tsia an! Mialà ianao e! Mandehana ianao mandeha any! Avelao aho! Avelao aho aho! Reraka e! Ah! Andriamanitro, tena feo an'i Miandry izany mihika ao an-trano ao izany. Hum, tonga dia hiditra aho ka. Miandry, Miandry! Ah, aiza ianao e? Miandry! Nasaina ihany ity e! Miandry ah! Ah, na na saina feon'ny nasaina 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 vonjeo miandry miandry tsia fa fa naninona Miandry a, fa naninona ianao e? A? Fa naninona? Naninona ny masonao? Na, nasaina. Jamba aho e. Ah? Tsy mahita ny masoko no nasaina. Fa nisy inona ry Miandry a? Ny tongotro, ny tongotro. Esory io vato be io no nasaina. Tsisy vato be izany re eo ry Miandry a. Mavesatra be ny tongotro no nasaina. Ohatry ny tapaka ny tongotrao. Sady maratra be fa naninona e? Landy. Landy? Landy iza? I Landy, ilay, ilay mpanampinay e. Neny, neny Laza. Ah, neny tena Laza. tsy azoko. Tena tsisy mamaly e. Andraso antsoko farany fa za koa ty efa ty an-dalana ihany ko. Telefonina ao ambany izany. I Neny angamba izany ka. Raiso nasaina. Ilazao izy. Ilazao izy hody haingana. Mila azy aho e. Allô? Allô? Enfin! Iza izao? Nasaina ihany ity mama Miandry a! Ianao ve izao? Ie, fa ao an-trano angaha ianao e? Ary aiza i Miandry sy Landy? Mama Miandry a! Nasaina? Fa misy inona mitomany ianao e? Modia haingana ianao fa marary Miandry e! An? Marary? Maninona ny zanako? Tsy fantatro izay nahazo azy re. I Kanto koa no niantso ahy haka aty haingana. I Kanto? Ie. Ary i Landy angaha tsy ao? Aa, tena tsy hitako ato izy e. Miandry irery no ato. Ie, ho avy aho e. Efa aty an-dalana ange aho e. Aza miala ao aminy ianao mandra-patongako an! Eny re mama miandry, miandry anao ahy e! I, izy izany ry nasaina neny ve e? An? Eny ry miandry, ny reninao izany e! Na, nasaina ilazao izy ao, ao, ao anaty dobo hono e! Reraka be aho! Inona ny ao anaty dobo ry miandry a? Aa, andraso aloha hangalako rano mangatsiaka vetivety ianao ka. Nasaina, nasaina Mi, mifona ahy, ah, mifona. Miresaka betsaka aloha. Miandry! Tsia! Maty ve? Andriamanitro! Ah! Safotra angamba ka. Alikaola! Aiza misy alikaola? Ndraso. Ndraso aloha kosokosehana ny tanana. Mahereza re ry mama miandry a. Mbola vao mitsabo ange tsika. Lasa adala ny zanako ry nasaina. Lasa adala ny zanako e. Mahereza e. Sady jamba ny tapa-tongotra. Tsia, fa maninona loatra e. Oka re izay e. Mahereza anao fa mila anao ange izy e. Efa ho am-pelatanan'ny mpitsabo re izy fa mahereza e. Ary i Landy nankaiza? Mhm, dia tsy fantatro mihitsy re ry mama miandry a. Tsy nahita azy teto aho. Ny tohatra main'ny afo, ny entana mikorontana ambony any. Fa nisy inona tato e? Za anie tsy nahafantatra mihitsy ry mama miandry e. Tsy afaka nanazava akory miandry, tena very tanteraka ny sainy nasaina. Ny hafatra nolazainy ahy dia hoe ilazao neny hoe ao anaty dobo. Ao anaty dobo? Ie. Fa misy inona koa ao anaty dobo? Tena tsy fantatro mihitsy ary tsy mazava amiko fa izay ny teniny dia izy iny safotra iny e. Dia izy io tsy tompon'ny tenany io intsony rehefa nahatsiaro. I, inona koa izany? Sirène polisy ry nasaina. Ah? Ary toa miditra mankaty an-tanàna ireto izy. Ianao ah? Fa misy inona e? Ary, ary toa misy pompier koa. Iny fa misy polisy mivoaka. Andraso atomboka eny mihitsy ka. Fa misy inona ary? Toa lasa nizotra any anatsimo daholo ireo fiara sy ireo manam-pahefana. Dia nanaraka any Madame Denise. Andraso hoe fa inona ary no alain'ny pompier ao anaty dobo ao? Andriamanitro ô! Fa inona iny? To, to, to faty! Fatina tovovavy! Mifatotra vato be ny tongony! Fa izy iny? Mama miandry fa fa izy iny an? I Landy iny e. An? I Landy le mpanampinay iny oa. Fa iza no fa naninona ny Tsy haiko intsony re ry Nasaina. Fa iza no niantso ny polisy e? I Kanto hono e. Talohan'ny nahafatesany. Andriamanitro, fa inona daholo ary izao zavatra mitranga izao e? Neny miandry a, ianao ve izany? Ie fa fa iza no izany e? Jereo fa ohatran'ny hoe tsika sy ianao irery no maheno fa ireo polisy ange ohatran'ny tsy maheno mihitsy e. Eny hoa, henoy ange e. Tody sy valiha! Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Tody sy Valiha. Ireo nanome aina ny tantara, Yoly, Fredeline, Liva, Miravo, Lanto, niaraka tamin'i Faly sy Rakoto. Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.